anomboka izao fotoana izao tsika ny salamo salamo fahavalo ambin'ny folo amin'izato salamo fahavalo ambin'ny folo amin'izato andiny voalohany hatramin'ny fahaefatra amin'ny anaran'i jesosy miderahan'i jehovah fa tsara izy eny mandrakizay ny famindram-pony aoka ny israely anao hoe mandrakizay ny famindram-pony aoka ny taranak'i arona anao hoe mandrakizay ny famindram-pony aoka izay matahotra an'i jehovah anao hoe mandrakizay ny famindram-pony amen iombona mivavaka isika isaoranay ny anaranao ry andriamanitra rainay fa mahagaga tokoa ianao raha ny fitiavanao anay mpanota ireto matsiaro izay fa tsisy marina na dia iray ary anatin'izany nefa dia mangataka izay mba ilay rasoanao izay latsaka teo amin'ny azo fijaliana no amelanao ny elokaisy izay hevitra rehetra tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao ka sa izay kehitriny hideranao ankalazanao ary ame voninahitra ny anaranao amin'izao fotoana andinianay ny raharahanao eto anivon'ny fiangonana izay izao ary fantatray tompo fa amarinao an-trany ny teninao hoe raha misy roa na telo nyvory aminaraka dia ao afovoany a matoky izay fa manatrika aina eto anao a amin'izao fiarahnay a mandinika ny asanao izany koa dia metezy ianao mba omba ny tsirairay a azahoanay tena min'ny fikotra marina araka ny sitraponao dia iteny izay ivakina sy horenesina ihany ko a dia mba ianao tokoa no iteny aminay tsirairay ho tany lonaka anjakan'ny teninao ny fonay dia fanahy masina andrakotra anay tsirairay avy aminaranao jesosy nandratanay izany vavaka izany amen mipetraka amin'ny fiangonana ny mofinaina androandry avy nanovakina amintsika filazantsara araka ny jaona jaona toko voalohany ny andininy fahadimy amin'ny telopolo ka hatramin'ny fahasivy amin'ny telopolo ihany jaona filazantsara araka ny jaona toko voalohany andininy fahadimy amin'ny telopolo ka hatramin'ny fahasivy amin'ny telopolo ovakiko a amin'ny anaran'i jesosy no nampitsiny indray dia ny janona jaona sy ny mpianany ro lahy ary nijery an'i jesosy ntsangatsangana izy ka nanao hoe ino ro zanak'ondrin'andriamanitra ary ireo mpianatra ro lahy ireo rehefa nandre ary azy ny teny dia nanaraka an'i jesosy ary jesosy nitodika ka nahita azy manaraka dia anao taminy hoe inona nytadiavinareo ary hoy izy ro lahy taminy raby izay atao hoe rahadika mpampianatra o aiza ianao no mitoetra hoy izy taminy avy fa ho hitanareo koa dia nandeha izy ka nahita izay nitoerany ary nitoetra teo aminy tamin'izany andro izany ary efa tokony ora fahafolo tamin'izay amen ray masinao manamasinana ay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen mbola hivavaka isika indreto izay andriamanitra mangeta hitanao ary vokizy zava-tsoa ato an-tranonao mitenena aminay ka ny fanahy masina hanilo anay hanazava anay dia anoritra lalana mba hizoranay miaraka amin'i jesosy kristy ilay tompo sy andriamanitray amin'ny anaranao jesosy amen sotra ny mpiara-miasa tamin'ny fitariana riavana efa voavaky teo ny anjara mofinainantsika ary dia manantitra koa ny fiarabanantsika rehetra amin'ny anaran'i jesosy tompo tonga soa anatin'izao fivoriany mpiavidrarany fitandremana izao mitantara ny jaona mpanao batisa sy ny mpianany ary ny fifandraisany amin'i jesosy kristy ny anjara mofinainantsika androany jaona mpanao batisa toy ny manondro lalana vaovao ko toy izay efa niarahany tamin'ny mpianany lalana vaovao miaraka amin'i kristy ao ambadika ao dia misy ilay filazany jaona mpanao batisa manao hoe indro ny zanak'ondrin'andriamanitra izay manaisotra ny fahotany izao tontolo izao ny andininy fahasivy amby roapolo eto amin'n'ity andininy fahadimy amby telopolo ity dia misy filazana hoe noho ny ampitsony iny indray dia ny janona jaona sy ny mpianany roa lahy ary nijery an'i jesosy nitsangatsangana izy ka nanao hoe indro ny zanak'ondrin'andriamanitra teboka manaitra izy dikany avokoa ireny
tena mampitodika ny mpianany amin'ny Jesosy Kristy hijaonana mpanao batisa. Izao no eto indraindray voafitaka isika mpamaky ny Baiboly fa mandeha mpahazara isika dia hoe jaonina apôstôly io, fa rehefa mamaky isika dia dinio tsara fa hijaonana mpanao batisa io, izay manaitra ny mpianany mba hijery an'i Jesosy Kristy. Azo lazaina hoe fiangana vaovao ho an'ireto mpianatra jaonina mpanao batisa rola no tantarainy eto. Miditra amin'ny lalana vaovao miaraka amin'i Kristy rehefa avy nanaradi an'i jaonina mpanao batisa. Jaonina mpanao batisa moa dia mpialo lalana an'i Jesosy, mpanondro an'i Jesosy. Jaonina mpanao batisa dia nitandindo ny fiangonana ankehitriny, izay manoro ny lalana mazava izoran'izay rehetra ampianariny. Ahoana ary ilay ainga vaovao voatantara ho an'ireto mpianatra jaonina roa lahy? Rehefa niteny jaonina manao hoe indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra dia ahoana ho ilay mpianatra anankiroa? Ireo mpianatra roa lahy ireo rehefa nandre azy ny teny, nandre an'i jaonina mpanao batisa ny teny, dia nanaraka an'i Jesosy. Ary Jesosy nitodika ka nahita azy manaraka dia nanao taminy hoe: ino tadiavinareo? Nazavatsara ny vakiteny mpamaky teny teo no vainkely ny gadona. Ino tadiavinareo e? Izay ilay hoe dingana vaovao nampitainy jaonina mpanao batisa hanaradian'i Jesosy. Anao dingana vaovao, anjy lalana vaovao ireto mpianany roa lahy. Ary rehefa namaly ny fanontanian'i Jesosy izy ireo dia ny hoe: Rabi, aiza ianao no mipetraka? Teo amin'ny fiarahamonina Jiosy dia sahirana mihitsy izany anontany hoe: aiza ny tranonao Rabi? Satria efa tena akaiky dia akaiky, izany hoe mpianatra ka miantrano any amin'ny mpampianatra, fa tsy ny salasala ireto mpianatra jaonina. Rehefa nanontanian'i Jesosy: ino tadiavinareo? Aiza ianao no mitoetra? Jesosy: aiza ny tranonao? Dia ahoana hoy Jesosy? Andao dia ahita. Dia nandeha izy ireo ka nahita dia nitoetra tao aminy, ary tokony tamin'ny ora fahafolo izany. Io ilay zotra ny fiarahana nandeha tamin'i Jesosy, zotra ny lalam-baovao niala teo amin'ny mampianatra jaonina ary mandeha manaradi an'i Jesosy. Dia ary isika ndalindalina koa, inona ary izany tena tiany ny soratra masina ambara amintsika? Rehefa tezai ny fiangonana isika dia asainy mibanjina an'i Jesosy, mijery an'i Jesosy, tarihany ahita an'i Jesosy. Ary tsy maintsy hifoy isika ho taitra dia ho lina ny hoe: aiza tokoa moa Jesosy? Amin'izay fotoana izay Jesosy dia miantso antsika anaraka azy, ary rehefa manaiky isika anaraka azy dia mitoetra ao aminy. Ilay andinin'ny farany, andinin'ny fahasivy amby telopolo, izao ny voasoratra amin'ny anaran'ny Tompo: hoy izy tamin'ny avy fa ho hitanareo, koa dia nandeha izy ka nahita izay nitoerany, ary nitoetra teo aminy tamin'izany andro izany, ary efa tokony ora fahafolo tamin'izay. Tonga tao amin'izay nitoerany Jesosy ireo mpianatra jaonina roa lahy, ary dia nitoetra tao aminy vao marika mazava ny ora fahafiry, ora fahafolo. Rehefa tafiditra tao an-tranon'i Jesosy ny mpianatra, izany hoe tena noraisin'i Jesosy iombona taminy, nampandrosoany an-trano, dia nitoetra tao, mandeha, mahita ary mitoetra. Inona ny vokany?
La we ura fa ful, c'est tout qu'on a tenu tika fa ura tiusiu. Mila acham niam ni fa chula tula kanch, amni fan san ura tika keichin. La we ura fa fulu de amni fa chur, sumam sambsan, e fa manum kaid chamni takariv. Refani tuetcha taum tisun pianacha, tunga niam ni fa chur. Tinambara de le enchika sumam sampi. Sanwe, tafa tuetra tsara taom ni masav. Tuk volumu de mamacha tsara fa, zisu lai faza van. Iz lai masav ou izon na panopatis. Refa tafa tuetra tsara si adresiu, fatena enchikan fienan. Tafa tuetra tsara taom zisu ni pianacha. De nanzar na ita ni aizna mantidun. Efa maita hoe ay maizina izao tontolo izao. Efa misokatra ny saina maita hoe ay maizina izao tontolo izao. Izay ilay tamin'ny fatrora. Fa ilazanako hoe sarotra ny lalana, maizina ny lalana andianana. Fa ianao dia mijoro miaraka amin'ilay mazava. Maizina ny tany fa ianao dia mijoro miaraka amin'i Jesosy ilay mazava. Maizina ny tany hodiavina fa ianao dia mandeha miaraka amin'i Jesosy ilay mazava. Izay ilay dingana andianana miaraka amin'i Jesosy hodiavina. Tezainy ny fiangonana isika, ampahitana an'i Jesosy isika ary dia resy lahatra sy manapa-kevitra hitady hiditra lalindalina kokoa amin'ny fiainana miaraka amin'i Jesosy. Rehefa tafa toetra ao amin'i Jesosy ilay mazava isika dia manjary mahita ny manodidina antsika rakotry ny aizina ary dia vonona andehana izany azy miaraka amin'i Jesosy. Izany no hevitra filotsin'izao anjara mofinainantsika izao ry havana. Ny antsoinantsika izany dia ny hoe hiaraka amin'i Jesosy isika. Efa voataiza eto amin'ny fiangonana isika, mahita an'i Jesosy isika, mifo isika ary dia hiaraka amin'i Jesosy ilay mazava eto amin'izao tontolo izao feno aizina. Mba tena ho tonga fahazavan'izao tontolo izao isika, manomboka eto amin'ny fiangonana dia fahazavana hampamirapiratra ny voninahitr'Andriamanitra amin'izay atao. Eny amin'ny fiarahamonina dia hijoro ho fahazavana koa, na dia fiarahamonina feno aizina sy mety somambisamby aza no misy antsika. An'Andriamanitra ny voninahitra isika anaiky hanana fanapaha-kevitra vaovao indray hiara-mandeha amin'i Jesosy Kristy ilay fahazavana. Amen. Ivavaka isika. Tompo, ny fahitananao araka ny fampianaran'ny fiangonana dia manaitra anay handroso bebe kokoa, hiditra lalindalina kokoa iombom-piainana aminao Jesosy Kristy. Misaotra fa izany lalana izany no nambaranao taminay teo amin'ny tantaran'ny mpianatra izao no nampanao batisa sy ireo tonga mpianatra ao Jesosy mpanaradianao. Dia faly izahay fa efa mahita anao Jesosy Kristy ilay fahazavana na dia eto amin'izao tontolo izao somambisamby to mandroso ho amin'ny aizy ny fahotana azy amin'izao andro farany izao. Faly izahay fa mbola isan'ny ao anatin'ny mazava ary dia tendrenao tahaka izay anendrenao ny mpianatra koa mba ho fahazavana izao tontolo izao. Ity no fivoriana izay andrandrainay iarahana mandeha aminao Jesosy Kristy, satria tsy afaka handroso ny fiangonana raha tsy miaraka aminao. Tsy efa na inona na inona izahay raha misaraka aminao. Koa dia manekere mba hitopahazany masonay hojerenay, mba hanananay fijery mitovy ao aminao Jesosy Kristy eo amin'ny fitondrana ny fiangonana. Tario amin'ny fanainao masina izahay ahita ny lalana mazava tsara mba hizoran'izao fiangonana izao ary dia ataovy tonga fahazavana sy fanasina itony fiangonanao itony
amin'ny asa rehetra izay ataony. Jesoa Kristy ho te hametraka eo ampelatananao fanoloran-tenanay tsirairay avy izahay ny amin'ny fanompoana izay efa nanosoranao anay amin'ny mahadekonina sy loholona ny fidiananao anay amin'ny mahatompona andraikitry ny sampana dia ampaherezo ry to ary ataovy manatanteraka izany amin'nyjoto ampifaliana eo ampiandrasana ny fiavianao mino izahay fa eo ampelatananao koa ny fiainanay manontolo na ny ara-batana na ny ara-tsaina dia matsiaro ambavaka izahay ny amin'ny fahasalamanay sy ny mpiara-manompo rehetra ny mpiara-belona aminay misy ireo tsy afa-manatrika ity fivoriana ity no ny antony ara-pahasalamana na eo amin'ny tenany na eo amin'ny ankohonany amangy izany mpiara-manompo izany ianao ary apetraka eo ampelatananao koa ireo mpiara-manompo tojo fifaliana ianao tsy hamela azy andeha irery ao anatin'izany fifaliana izany ho fanehona ny voninahitra ao izy tompo eo amin'izay rehetra ataony ary ao no mety tojo olana dia ianao tompo no analalaka ny lalany ary hitoetra miaraka aminy ianao Jesoa mba hazahoany mitraka indray ary mahita lalana vaovao hatrany a izorana eo amin'ny fiainana jereo tompo ny firenenay ary azatoroina indrindra ny miasa amin'ny herin'ny fanainao masina ao amin'ny fiangonanao ny kely aina fatratra amin'ny fitoriana ny filazantsara ny fanambarana ny fiaviany ny fanjakanao dia akambanay ny vavakay amin'ny anampianaran'i Jesoa manao hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie ny sitraponao etỳ an-tany ho tahakany ny an-danitra meo anay anio izay anasahaza ho anay ary mamelany herikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen.